Mba hazavao kely anah fa zavatra tena tsy ho azoko mandrakizay mihitsy angamba ity. Tsy haiko hoe, tsy haiko hoe ny olona amin'izao ve nefa jamba amin'ny fitiavana sa ve hoe milalao ody fitia be loatra? Fa tsika zao efa 2022, henoy tsara, repeat, repeat after me, 2022. De enao mbola mino foana an'le teny hoe kary be lava just namako fotsiny iny e, juste namako fotsiny iny, juste namanao fotsiny iny an! Eh eh namanao fotsiny, faly mahafantatra aho e ah! Aa tena sérieux ka, hitan'lah le zay tratra hariva le hitan'lah indray hariva iny, avy nirava nianatra aho tamin'iny, aha. Humm! Hay nga avy nirava nianatra nareo tamin'iny e? Ah! Avy nirava nianatra? Tonga de tsoro anah fotsiny marina hoe avy nirava nianatra marina nareo sa avy nirava nianatra? Samy hafa manko ny sens zany, ny iray hoe avy nirava nianatra de ny iray avy nirava nianatra. Fa ny tena loza ange a, de efa hita ao anaty commentaire sy MP an'izao ry zareo mifanao je t'aime de tout mon coeur mon doudou, mon amour, mon tambour, ze miafara mora rehetra e! De mbola mino ihany le mikorotan-tsaina ity hoe c'est c'est juste son ami hoe just akamako fotsiny iny. Hay ve! Humm! Je suis ravi de faire la connaissance de ton ami tambour alors. Ny hafatra tiako tenenina de zao, Efa 2022 tsika zao 2022 de zao ataovy ao anatin'io atidoha kelinareo io hoe ny chiffre ihany niova amin'izany fa ny toetrany sy ny hadalany tsy hiova zany mihitsy. Ianao ve mieritreritra hoe 2022 de niova ve izy? Niova inona? Humm inona? Inona no novaina eo? Eo ianao eo, ny rafivavinao ihany niova. Oh. Ka efa niova chérie a, efa tsy ohatran'ny taloha intsony. Humm ah bon! De enao zany mino hoe na manao relation distance nareo de enao mieritreritra hoe ho titulaire an? Pe! Eo ty manendy mofo eo, eo de hohainina eo, ny hafatra tiako ho tenenina fotsiny hoe efa 2022 tsika de ny chiffre ihany no niova fa ny le con, un con, la conne. C'est toujours une conne, un con c'est toujours un con. Con.